Ny taranja golf kosa no maranantsika ity fandarana ity totsaina teny amin'ny golf club di rova teny andakana teny tamin'ny andro ity ny fanomezana hainy amboara ho an'ireo izay nivoaka nandresy tamin'ny andian'ny hevitra ambin'ny folo sy roa arivo tamin'ny fifaninanana BNI Rindrerscore amin'izay taranja golf izay tamin'ny enina sivy folo sivinjato sy arivo ity tournoi Rindrerscore ity. Ny mampiavaka ny Ringer Score ity zany amin'ny tournoi hafa zany dia izy a dia misy maromaro a le tour anakisivy zany iny be misy dia betsaka zany ny olona tia manao an'izy io satria entina mampivoatra ny scorny a sy ny handicapement. Ny olana azo zany tamin'ity Ringer Score efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity zany raha ny vehivavy zany dia madame Monique Noyon de ny lehilahy zany a monsieur François Douessy a no nahazo. Ny mariana koa zany a ny efatra voalohany amin'ny lehilahy sy ny efatra voalohany amin'ny vehivavy zany a dia manao ny atao hoe match play de misy finaliste sy vainqueur izy io de tamin'le match play lehilahy zany a ny nahazo dia monsieur Luc Ratsimbazafy fantatsika hoe député Luc de monsieur Benjamin Memia no finaliste. Ny amin'ny vehivavy ihany a dia madame Yanitra Ratsimbazafy no vainqueur tamin'ilay match play a de madame Monique Noyon no nanaraka anazy zany zay zany amin'ilay match play. Raha jerena ihany le Ringer Score zany a tsy haiko nyfandrazaiko tao fa le Ringer Score zany nahazo zany a amin'ny vehivavy voalohany zany a de madame Monique Noyon de ny amin'nylehilahy amin'ny Ringer Score zany nandritriny taona zany a de monsieur François Douessy le junior tamin'ny Ringer zany a de monsieur Miary Rabeza zany ny nahazo ny voalohany a tamin'ny Ringer Score de tamin'le match play junior a de monsieur Tambi a Rakotonjanahary. Androany tsy zany 2015 inona mety asamihafa azy inona ny zavatra mety hoe marihana aloha zany a raha mihoatra ny sivifolo mahery zany a ny olona izay a navitrika nanao a andihan'ny voalohany a an'le Ringer Score dimy ambin'ny folo sy roa arivo de ny mety asamihafa anazy zany a de misy prix izay homena le prix izay homena zany de prix de l'assiduité satria araka nylazaina teo zany a misy sivy ny andihan'ny tour mandritry ty Ringer ty zany a de misy olona zany a tsy mitsahatra fa lofoka zany izy isaky ny sivy tour de nanapa-kevitra zany teo amin'ny BNI hoe aloha mba homena prix a ny olona izay mavitrika manao an'le Ringer Score. De zare ary hitopo lasa hitopo vavolofo no azona tolotra tamin'ity androany ity mbola manasanao anaraka ireo fandarana eto amin'ny matv amin'izao alina izao misaotra ireo namana rehetra nanampy tamin'ny fanatotsana izao fandarana izao ary dia mametraka ny veloma mandra-peona ho amin'ny manaraka indray.